Tsara ny anina banky zany satria nahazo bakiraro vaovao aho. Mety tsara ve le caméra ao sa tsy mety? Mety? Ko aloha reglena tsara le izy. Ao tsara ve? Ouhouhou. Live amizay ty tonga de eo basy. Coucou daholo les amis sur Facebook e! Zany tonga de gâteau ambany tamin'ny faran'ny taona, nahazo bakiraro anankiroa basy, zany hoe somary mbola tsy mitovy moa zany le izy fa reven'ny bandy any satria vaovao e, ty zany mba fitindra bofo ho an'ny bandy a, de nahazo gel koa zany satria ohatran'ny tena mila gel le volon'ny bandy e, de zay zany tonga de poste sur réseau ty a. Finina koa ary zany vao takatsika vela zany. Mahay nanary ianareo? Aloha, boka aloha zareo no mandeha voka kely any ivelany any ary hanitra tonga hijery zava-kanto zany fa tena makatily be mihitsy tsisy anaovana live mihitsy ka aloha zalahy. Oay ty e dedaka lesy. Ka izy zany mba vonona? Impiry klaxonena lesy le ty vao mivoaka ny trano e ty e. De ahoana inona ny malaza? Fa ahoana ty varanga be anlah ty e? Oay le ty e. Tavaranga ty sa ahoana? Ohatran'ny tena mety amiko a. Ka de omendra bofy lesy io a. De ahoana elah amty? Milay a. Efa mba ela ihany ny bandy no commande tamin-dRabofy hoe de ahoana zany le raha ny hita hariva mety amin'ny bandy iny de efa mba. Fidindra-bofy ihany ilay izy fa tsara e! Tsara sandrina lesy elah baina tonga de arroseo a be kisaray gazon tonga de efa milamina tsika amin'io sa hoe ahoana ny fandehany izy elah? Tena trop masaka be. Efa vonona dôly miaraka amin'ny tsaky, tonga de olona Imerintsiatosika tsika efa hanao rallye, vonona elah? Ho Imerintsiatosika ve? Es tonga de milay zany e, any zany ny pro antsika. Okay ary e, tonga de efa miomanina fa tonga de za sy ny daba maka an'lah eto Ambovo. Tssy! Bandy tsy milamina tssy! Zay vanona kely iny koa rangah mbo azon'i Dazy dia mba aty miseho hanindritsindry ny bandy. Nefa ohatran'ny milay ihany kosa le rallye any teo a! Ny bandy nefa fantatra ny tsy manana na pneu ary. Tena ohatran'ny mila mikandra mafy elah lesy raha te hanana vanona fa tena ohatran'ny tssy! Voatsindry indray elah tamin'iny a! Aseho e! Ty nenazy ndry aloha. Jereo nenahy. Ka non non le boeuf ty nenahy anako. Oh my goodness. Za kay vao saika hanontany hoe miditra studio nga ndry? Satria lasa manja be daholo le sary ni-poster-ndry farany teo. Taloha le sarin-dry tsy flou daholo de taitra be za ko androany hoe ry ty e. Fa ahoana ndray ary zany position an'i princesse zany? Tena azoko anao ny mpiala. Fa le sarin-dry kosa aloha kay tena mijajika be a. Mbola tsara ary ny canon-ndry mihoatra ilay miditra studio ireny. Ary ny ndry aloha inona e, inona aloha ny ndry? Tantarao aloha inona ny fidian'ianareo an-dry. Ny anah kay robe a, 500 000 ariary fa mbola tsy naovako ilay izy androany fa misy fety amin'ny herinandro dia izay vao anaovako ilay izy. Sady lesy kay tonga dia vrai marque daholo an! Tena rariny kosa rangahy zany tena rariny sandria le raha za ma. Iza koa ary ty miantso ty? Raisina aloha tsy. Salut Kinjy Poupette a! Bonsoir Ela. Ela tsy mba miantso anah mihitsy fa zahako foana ve rangahy no miantso. Dia ahoana akia elaela tsy hita mihitsy a! Tratry ny taona aloha e! Bisous. Hitan'lah le akanjo Gucci nangatahako an'lah tamin'ny tsika mbola niaraka taloha iny? Vao vidian'ny sipako androany le izy, tena tsara sady lafo a! Sady efa ensemble le izy miaraka amin'ny poketra dia miaraka amin'ny kiraro talon. Tena le prix an'le izy tena hoe lafo zany hoe tena tiako be dia vidian'le ery 100 000 ariary. Za aloha tena mahatsiaro sambatra be mihitsy miaraka aminazy e! Sady soa ihany aho fa tafasaraka tamin'lah. Ny lahy nefa vao angatahana crédit kely dia mangarika be. Tapahana aho fa manirikiritry. Allô? Dia iza no nanontany? Allô? Tsy le. Toa tapaka le izy teo e. Allô? Tapahana iny koa ity. Sss. Ahoana koa rangaha ny numéro an'i sipa iny koa mbola ato a? Iny koa bandy tsy mahalala fomba tsy. Ka aloha andramana kely hoe tsy mandray intsony. Bandy tsy mahalala fomba io mbola miresaka dia tapahana ilay izy. Hoy io tsy mandray. Hum. Ahoana koa ary mbola tadiavin'ikala fingotr'iny an'ilay numéro an'i bandy e? Ssss ohatran'ny efa nalako tato iny an, ka aloha jerena ny répertoire fa anao fa tsy milay tsy any. Nahazo kitro tazi de tsy mikôzikôzy a! Milay be lesy zany kitron'lah zany re! Ahoana ty? Cadeau vidin'i neninay lesy io a! Miakanjo vaovao, mipaosy vaovao, mikaly koa tonga de efa vaovao daholo e! Fa ny tena tsy hitan'lah de hoe ny sipa ihany koa vaovao zany e! Ah ela ihany. Tonga de milay e! Ok. Es, tonga de efa tena ao tsara elah amin'ity a! Salut daholo nareo! Tena faly be mihitsy aho nanomboka an'ity taona vaovao ity satria tsinona nividianan'i nenay iPhone vraie marque zahako. Ka aloha anie hosokafako ilay izy e, ka aloha hosokafako. Hay, mafy be koa ity, sarotra vahana be izany. Ah! Ah! Tada! iPhone vraie marque be mihitsy ilay izy an, dia kaloha sokafana kely an, io ilay izy, hitanareo ve? Dia ato ambadika misy appareil photo an, ito ny appareil photo misy anankitelo, un, deux, trois, anankitelo ny appareil photo an'ilay izy. Mbola tsy ampiasaiko tsara aloha ilay iPhone satria tsy inona mbola vao vaovao ilay izy dia sarotra be raha ohatra tonga dia ampiasaina sao dia sao fa ilay izy koa tactile dia sarotra be fa tonga kosa angaha io dia ampiana pause kely indray mandeha satria tsy inona vao vaovao ka. Oh tsara be izany. Zay le vidéo ry zareo fa de misaotra betsaka nanaraka an'le izy a de rahampitso indray zahako manao vidéo vaovao. Mouah. Ssss lô rangah fafany ty ba kiraro nzlah ty fa tss waiaka be lah neny zalah tonga de vam masy canon sy telephone no tsindriany zalah ssss tonga de alefa fahana fa tsy milay zay.